Nanatanteraka hetsika ho fanairana ny fanjakana manoloana ny tsy fanefana ny volan'izy ireo ny mpandraharaha-pamatsy entan'ireo ministera. Nilaza izy ireo fa sahirana amin'izao fotoana izao ary mitaky ny fandoavana farak'izay haingana ny volan'izy ireo. Andeha ho arahantsika ny tati-baovao ny vola Ravoavy sy Mamirasoanefa. Nampiakapeo manoloana ny mbola tsy fandoavan'ny fanjakana ny vola tamin'ny taona 2020 ireo mpamatsy entana na fournisseur ny ministera samihafa. Vola izay manomboka amin'ny 3 tapitrisa ariary hatramina miliara ariary no ananan'izy ireo ny fanjakana. Ary mitaky ny amoahan'ny ministera ny toekarena sy ny volan'ny vola ny ireto mpandraharaha ireto. Nanomboka tamin'ny doublé izany tsy voafatra fa 2022 mbola tsy voapehe 1 million d'ariary ny ambany indrindra ka hatramin'ny 5 miliara tsy voafatra. Dingana taonay izany dia mitaky izay. Mitaky izay hoe manaiky izay hoe manaiky ny dingana taonay izany eto a dia ny takinay alohany. Takinay hoe hatramin'ny oviana. Hatramin'ny oviana ny fevitaona tokony ipehena volanay a satria izay izany raha ny tokony izy tokony tamin'ny mois de décembre ny farany ny tokony ipehena volanay nefa mandrakitiny androany tsisy izy ao anaty contrat ao anatin'ny boky a misy contrat ao anatin'ny boky ao hatramin'ny 75 jours nefa mandrakitiny androany a tena mbola tsy hitanay hoe aizany izy. Laza ireto mpandraharaha ireto fa mihitsoka ny volan'izy ireo ary tsy afaka mamatsy entana intsony ny fanjakana. Miangavy ny tompona andraikitra rehetra, miangavy anao madama ministry ny finansa, miangavy ny filoham-pirenena indrindra indrindra mba jereo zahay mpandraharaha malagasy kely reto mamonjalo zahay satria efa tsy manana nininina ho raisina intsony, tsy afaka mamatsy anareo satria tsika izany asa iraisana. Ny teninareo hoe livreo dia efa livre en totalité ny entanay a matozahay mitaky vita ara-dalàna ny asanay koa dia manaitra anareo tsirairay avy tompo a dia misaotra indrindra. Tsy hijaly izay raha tsy mahazo daty limite hoe amin'izao mandeha ny teninay. No amin'nymarehan'ireto mpandraharaha ireto fa tsy Antananarivo ihany no manana olana amin'ny tsy fandoavan'ny fanjakana ny volan'izy ireo fa manerana ny Madagasikara. Izy izany tsy voafaritra fa maro ny isanay tena maro ary tsy Antananarivo ireo fa eraky Madagasikara rehefa fournisseura sy entrepreneur ka miasa amin'ny fanjakana manasa-panjakana mamatsa fanjakana dia concerné amin'ilay izy daholo. Samyizao aloha izany zay dia tsy mahazo vakitena tantsony mantany zay sanany fa hoe miandry pitso raha pitso tonga ny 10 mbola manao pension tonga ny 15 karaha mampiasa fanjakana dia zay aloha izany dia tsisy vanite mampatony izy mandehana tsara fa servisy fe daholo zay izany hoe misy entana voaharitra misy asan'ny exécutena tao anatin'ny vao. Nanatanteraka sitinina teo anolohan'ny ministeran'ny toekarena sy ny vola teny Antananarenina ireo mpamatsy entana na fournisseur ny ministera samihafa.